Mpianatra mitotaly 50 avy eo amin'ny ivon'ny sekoly ambony uprime avy amin'ny lalam-piofanana efatra samihafa no notolorana ny maripahaizana DDS tamin'ity androandroany ity rehefa avy nanaraka fiofanana nandritry ny roa taona dia ho anivon'izany sekoly izany. Ny akonym-baovao no iarahantsika miravaka raha andriamanala leo amin'ny sarin'ny Stefana Razafy Mandimby. Navoaka tamin'ny fomba ofisialy tamin'ity androany ity teto amin'ny la rezidansy Sakerana ny Andriamihira ny avo izay andihany fafito amin'ireo mpianatra nahazo maripahaizana DTS eo anivon'ny sekoly ambony uprime Antananarivo. Ny andihan'ny voaka androany dia ny andihan'ny avo, izany hoe misy ankizy eo amin'ny 50 izany ny ankizy navoaka androany izay maka ny diplôma DTS. Fa tsy hoe mijanona hatreo akory ny dingana ho an'ireo ankizy ireo fa mbola afaka manoy ihany izy ny lisansa sy ny master. Mbola ao anatin'ny fanamariana ny 5 taona tanteraka ny uprime amin'izao fotoana izao ary mbola mitoeraka izany ny fihenam-bidy amin'ny saram-pianarana ho an'ny klasy taona voalohany. Amin'ilay 5 taonan'ny uprime moa izany dia tamin'ny herinandro no nankalazan'ny 5 taonan'ny uprime fa amin'izay fankalazana izay dia misy promotion be atao amin'ny uprime eo amin'ny écolage, izany hoe lasa 195 000 francs ny écolage ho an'ny première année dia ny fidirana manaraka dia amin'ny 15 novembra ho avy izao. Ny 15 volana novambra ho avy izao ny daty voatondro isiny fijirana manaraka amin'ireo lalam-piofanana misy eo anivon'ny sekoly dia ny gestion et management, commerce et marketing, droit et communication.